tany ny fanararaotana izao an, mba hanababoanao ny fony an'i. Dia nenaha an, mifanohitra amin'izay, tsy maintsy ataoko izay hanababoako an'ny fony Mahefa. Zao madama, hoano aloha ny vary an, dia mivavaha mafy ianao raha alina fa sao dia mba zay no hampihena ny sazinao. Ahoana ity Sabrina tsy hita ity? Zao ange an! Mieritreritra an! Mety lasa nitsoaka iny. Ka ahoana? Hanaiky moramora sa. Pasy! Pasy! Velona fa tsy fantatra ary io olona io. Jiolahina io e! Io ara zany no mety nahatonga an'izao zavatra mitranga amin'ny fianakavian'lah rehetra izao. Esory ity akanjo ity. Esory, esory. Kely henatra. Izany ny henako tena. Monsieur David. Ahoana io? Tsy mifanarahana izao a! Inona moa nifanarahako tamin'lahy? Fantatro an'io fa dadan'lahy e! Fa tsy io manelingelina ny fiainan'lahy. Fitao amin'izay. Tsy afaky ny haninona n'inona an'io aho Rajax a! Tena sérieux zany. Za namono anazy rehefa tsy fitain'lah a! Oh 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 oh. Io ary izy io f'efa taitra. Ho hitany eo ihany lah, ka ahoana? Ataovy izay ataon'lah fa tsy miditra amin'io aho. Tena sérieux zany, ataovy izay ataon'lah. Avia ity ialahy! Avily ity e! Ary mba aiza moa ry Nengoto izao toerana itondranao anah izao e? An? Izao an, paradisa kelintsika sela izao. Sady za nge efa niteny an'lah hoe hanorina fiainana vaovao tsika e. Misy zavatra ketrehanao mihitsy ity ry Mengoty a! Tsy haiko hoe inona fa ngamba ngamba ny hampisaraka amiko amin'ny fianakaviana mihitsy no tediavinao ity an! Izany e? Dia mandainga izany Jerry tonga teo iny e? Izao ary, raha tia anah ianao an, Maninona moa raha tsy ny fianakaviako rehetra mihitsy no entina aty e? Aza Jerry irery izany. Fa tian'ilay rodorodo aty daholo zareo. Sady andao aloha mandeha sao misy mahita eto ka. Maninona anefa e? Tsy tsy hitako izay olana amin'izany. Atao fotsiny izay tsy ahitan'ny olona an-dry zareo. Tena risque be lesy izany an. Efa iny aloha Jerry iny an. Fa aleo alefa tsikelikely e. Dia ny manaraka hita eo ihany. Dia aiza ary tsika izao e? An? Lazao anay ny anaran'ity tanàna ity. Mbola ho fantatr'elah miandalana eo lesy izany an. Zay enao koa zany tsisy valianao daholo le zavatra rehetra teneniko. Allo? Fa iza izao e? Fa maninona raha mipoitra raha tena olombelona fa tsy mitrerona amin'ny telephone fotsiny? Fa inona no tadiavinao inona? Allo? Allo? Fa iza ry ty zany? Olona tsy fantatro io. Fa matetika miantso anah mihitsy io an. Olona tsy fantatra? Dia inona no teneniny teo? Fantany daholo ny zavatra nataoko. Dia enao koa mpamono olona anie, zay ny zavatra teneniko. Humm. Mety le olona niantso anah indray mandeha iny izany. Fa tena tsy azoko mihitsy ity le izy e. Olona niantso an'i mama indray mpandeha naninona e? Fa mbola misy zavatra tsy fantatro koa nga? Humm. Tsisy ka. Fa. Tsy haiko mihitsy ny hoe, tsy haiko mihitsy izay zavatra tian'ilay olona hatongavana e. Ilay izy koa anie tsy fantatra hoe lehilahy sa vehivavy e. Fa feo ohatran'ny mingonongonona mandrahondrahona matetika ohatr'izany foana isaky ny miantso. Ssss. Aza miraharaha an'izany letsy a. Tsy azoko mihitsy izay tena tian'io olona io atao. Hatreto aloha izany mbola maizina be amiko mihitsy ilay izy e. Papa, fa maninona ianao? Saika nisy nisy namono aho lesy e. Ha? Fa nisy namono ahoana? Dia taiza? Hazavao tsara aloha e! Nifadian'i Jerry lesy e. Nifadian'i Jerry dia izao ah. Izao no mahazo ahy. I Jerry? Jerry ve saika namono anao? Eny hoa. Ny adala sy le le i Jax iny e. Le bandy nisolo ao am-piasana iny. Sao dia mba tsy zareo ara ry papa a! Mety olona mitovitovy. Lahy ty koa lesy. Za ve lesy ty adala amin'lah a? Tamin'izaho le nidarodarohan-dry zareo tao de nodikotorana. De zareo zany nihevitra hoe tsy mahatsiaro tena aho. Nefa henoko daholo ny resakan-dry zareo rehetra. Hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Tena safady vao niditra an'ilay zokinareo za. Fahatsolana Rasefo, fahatsolana ka! Ao anatin'ny asantsika daholo ange izao e! Dia inona moa izany no saika namonoany anao e? Ary sao dia nisy afera niarahanareo dia tsy nifanaraka nareo? Ô Sefo a! Ato an-tranoko ange izao e! Fa tsy any amin'ny poste-n'ny polisy akory. Ohatran'ny ataonao ankety sady aho mantsy. Eny e, ato an-tranonao izay izao. Fa zo anay izao manara-maso an'i Monsieur Jerry manomboka izao sy ilay namany iny. Ary izay koa tsy maintsy manao ankety anao satria sao dia nisy afera fanerahanareo tany aloha tany dia mody manao an'izao ianao. Fidy a! Inona no tena tian'ity naman'lah teo atao koa e? Papa ange mitantara e! Dia normal be izy raha hanadihady. Sady aza adino koa ange fa commissaire de police izao manoloana an'i Papa izao e! Dia ahoana ary e? Dia inona ary no tokony hataoko izao e? An? Izao no ataonao an! Aza mivoaboaka ato an-trano mihitsy aloha ianao izao. Marina mihitsy izany an-dRasefo izany ka! Ka ka raha ato an-trano indray an tafihan'ny zalahy dia ahoana e? Tsisy maninona izany Monsieur David a! Mba tsy nanao ratsy angaha ianao ko ianao ange raha ny vonoan'ireny bandy ireny efa maty e! Ahoana? Efa nahita hirika tamin'i Sabrina ve? Any amin'i Jax izy. An? Any amin'i Jax? Izay mihitsy ilay fanahiako izay. Niresaka taminao izany izy? Eko. Dia ahoana? Dia naninona tsy tonga dia noentina nody taty izy? Sao dia lazainao fa sakosy ary izany Sabrina izany ko hoe entina nody. Tsy fantatrao mihitsy ny zavatra takiany amintsika amin'izao. Fa mitaky inona? Ilay vola? Hum. Aleo aloha haka aina fa tsy marary koa izany lohako izany. Haka aina ahoana ianao? Fa eritreretinao fa vita amin'ny matoritory fotsiny ny tsy fahitana an'iny zaza iny? Fa tadiavinao haninona? Ianao anie ry Malala no nahatonga an'izao e! Sao dia adinonao ary izany? Ny fiarahanao tamin'iny fatin'olona iny, izany rehefa tsy andalovan-dehilahy loatra. Dia mihevitra ianao fa tsy misy idiranao mihitsy izao? Fa za ihany? Ianao angaha moa tsy manome tsiny anah foana e? Izany foana ange no fototry ny olantsika tato hatramin'izay e! Ary sao dia adinonao ary? Izany anie no tompon-teny farany ato anatin'ity trano ity e! Izaho masi-mandidy. Dia efa tsy hita ilay zaza dia mbola ianao ihany masi-mandidy? Ha? Dia raha vonoin'olona any koa iny zaza iny dia ahoana? Ianao ohatran'ny mamingavinga be loatra ko! Tsara ampahatsiahivina ihany izany. Sady tsy mamono an'iny izany izy e! Ee. Mora aminao ny miteny. Satria tsy ianao marina moa no narary an'iny zaza iny ko! Normal! Ahoana izao? Any izy ity ry Mikoto? Any Fidy. Maninona? Basin'i Fidy ve dia tazominao aty? Dia ahoana ozy izy rehefa tsikaritra ny hoe tsy tsy ao aminy intsony ity? Ka hiarovantsika tena anie iny e! Mbola tsy fantatra izay hiseho any. Tena miha tsy matoky anao mihitsy ary Mengoty a! Mandeha mivoaka any ianao tsy fantatra hoe ho aiza. Za tsy avelanao mivoaka ato. Dia mahita an'izao koa amin'izao. Inona ary no tadiavinao e? Hiaina ohatr'izao sa any am-ponja? Mitovy ihany izany e! Mitovy ihany na ny ato na any, efa samy tsisy fahalalahana ihany. Io ny lakile an'ny tôbila sy ny moto an, izay mety aminao. Dia ndana raha sahy. Raha te higadra. Ndana e! Inona ny hanahananao eo? Mahefa, mba matokisa moa kia anah. Fitiavako an'lah daholo anie nahatonga an'izao rehetra rehetra izao e! Dia ahoana ity zaza kiboko ato ity? Mamelà anah akia. Fona fa tsy tokony nampiaka-peo taminao. Tsisy tokony hifona anao izany. Rariny loatra ianao raha misendoatra satria leo an'izao fiainana izao. Fa rehefa zatra ianao tsy maninona. Allô? Ah? Tena marina? Fa izy io azafady? Ah, zany? Misaotra betsaka ary e. Eny ary. Vaoka rahampitso ny anie. Andriamanitra, misaotra anao. Andriamanitra akia. Fa iza ilay niantso teo aloha e? Tsy haiko. Tsy mety miteny ny anarany izy. Andriamanitra. Fa tsy Jerry ve? Hum. Fa fa raha tsy Jerry nefa dia iza? Aa! Inona andrarahina izany rehefa mivoaka fotsiny aloha izy dia efa izay no Andriamanitra. Fa ahoana ry zoky inona mbola iantsoanareo anah? Iantsoana ndry an! Manomboka izao an, dia tsy ato intsony ny tranonao. Fa tsy ato intsony ahoana e? Eny e, tsy fa zany fa efa mety amiko daholo nge zao na any Antsefaha ary e. Tsy izany no tiako hiresahana anao madama kely a! Fa afaka madiodio ianao. Hum? Izany no marina. Ataovy resaka razoky. Tena olon-dehibe aho miresaka aminao fa zao. Ty ataovy sonia a, dia mahazo mandeha ianao. Hmm. Alohan'ny hanaovako sonia an'ity dia iza izany ilay mba olona namoaka anà tato? Ilay olona namoaka anao tato? Izy aloha tsy nitonona anarana fa izy daholo no nandoa ny onitra tokony izay ho alohanao tato. Za ange tsy miteny hoe teneno ny anarany fa mba olona ohatrohatry ny ahoana, misy volombava, tsy haiko e, paozipaoziny. Zao madama, ataovy sonia fotsiny io an, dia any ivelany any ianao mahita an'izay olona namoaka anao. Sa anao mbola te hijanona ato indray? Aa. Aleo fa ataontsika signature fa zay ny problème e. Mahazo mandeha ianao. Ok sefo. Io lesy eto any e. Ndao lesy aho eto hivoaka. Tena very fanantenana akia za. Tena tsy ho avy intsony Dylan. Ary za akia? Zany akia ka noho ireny zavatra nataoko be dia be tany ivelany tany ireny e, hitan'i Dida daholo. Dia izao aho lasa naveriny ato indray. Fa misy zokiko lahy zay ki any an! Fa tsy haiko hoe noho ny tahotra ve sa inona fa tena tsy afaka manao n'inon'inona mihitsy izy hoe mba hamonjena anà ato. Zany ve akia? Fa maninona akia? Tena tsy haiko mihitsy akia. Fa ndry zany ny ray aman-dreny-ndry ve tsy antenaina mihitsy amin'izao? Sa Dylan ihany e? Tena marina akia an! Dia ry zareo no nahatonga anà ohatr'izao ah. Sipa mamanainga akia iny Jax Jax andoza iny e! Sady mpiara-miasa amin'i dadanay iny. Dia tsy azoko hoe inona izany no itazoman'i zareo an-dry ohatr'izao? Tsy haiko akia. Fa za mino an, fa ry papa sy maman zao amin'izao tsy mieritreritra an'izay manjo anà akory. Aiza koa ki dia zanany vavy tokana ve ki iny tsy hita dia tsy hiasa saina izany izy dia tsy hitady. Disoko kosa aloha ndry amin'izany e. Za nge kitsy tsy mba nahatsapa an'izany fitiavana ray aman-dreny izany hatrizay e. Ady lava ny iainana ao an-trano. Tsisy filaminana izany. Hay ve ndry ity mampalahelo be ohatr'izany e. Eny akia. Za nge akia mba nilaiko an'i Dylan e. Mba ho namako. Izy ihany manko mba Afaka mba hitantarako izay rehetra mba nanjo anah tany. Nefa re, raha ny fahalalako anazy akia an, nareo anie ohatry ny mba famille manan-katao ihany e. Vola sy harena izany akia tsy mahasambatra raha tsy eo ny fitiavana. Tsy te hitantara zavatra betsaka amin-dry akia za. Fa mety valin'ny zavatra nataoko taloha koa angamba izao. Fa nanao inona ndry? Noho ny nataoko akia dia fiainan'olona maro no potika. Ok akia izay a. Sady lasa ohatran'ny mankarary fo an-dry fotsiny fa aza tohizana intsony. Ok zay an. Tena potika akia ny fiainako a. Calme lesy ry Jerry a! Inona ary ity mahataitaitra an'lah ity? Fa ahoana izao e? Oviana ianao no mivoaka? Vao izao mihitsy tsika mivoaka. Fa angaha moa tsy ialahy ihany namoaka anà tany e? Sa nisy bandy hafa? Aa ka! Tsy tsisy bandy hafa fa za ihany. Za ihany fa mahagaga anà hoe za zany tsy nanam-po hoe tonga aty sady ianao androany e! Tampoka be amiko ilay izy. Hay, ka izao e, izao ny alehako aty. Hisaotra an'lah fotsiny aho izany tamin'ny nanavotan'lah anà tany e. Fa maninona aloha ianao e? Za maninona? Ohatran'ny tsy azoko ilay fanontaniana. Ilay fombafomba firesakao, ohatran'ny niova be izany. Fa tsy mety amin'lah izany. Aleo rangahy za zany handeha rehefa tsy mety zany e! Sady hitsotsotra kely eny am-pandriana fa leo be ny tarehy ambany atsinanana tany. Anie anie anie. Ao re a! Vetivety fotsiny. Maninona? Fangatahana ny ahy a! Fangatahana ny ahy. Maninona raha mba miara-misakafo aloha? Rahampitso ohatra. Hum. Ok aloha a! Isaorako anao anie ny nandehanako taty e! Noho ny nanavotanao anah. Fa tsy adinoko ireny zavatra nataon'i lahy anah ireny a! Sao dia mieritreritra. Eny e. Afaka mandà anie ianao e, za ve moa afaky ny hanery anao. Ka zay manko hoa. Tena tia fihetsika eo fiteny. Zay va sûr e. Loha i pa. Mahefa. Mahefa. Allô? Jerry? Lasa anie Mahefa e! Hein, za nivoaka ny trano dia vao tonga aho. Ka tsy tratrako intsony izy raha lasa e! An? Vaovao inona? Nivoaka anie? Iza no namoaka azy? Ka raha tsy ianao izany dia iza e? Ok ary e! Fampiantso ao! Razily e! Aza manany any eo rangahy! Razily e! Razily e! Sy nareo koa ve vehivavy mora torana ohatr'ity e? Ssss. Eh. Ah! Matotoa, faty mitsangana, lolo vokatra. Matotoa anao ahoana e? Inona izany tenanao tsisy azoko mihitsy e? Efa ma- Mahefa ity e! efa maty ianao e! Efa maty. Fianakaviana ary tao no nandrotsa-dranomaso hatraty mihitsy ny tao amin'ny efitrano ny ranomasony. Fa. Ha! Tsy possible izany Razily a! Fa. Fa ialahy ohatran'ny nitsangana tamin'ny maty nefa tsy andro paka. Sa izany ny firazanan'lisany? Inona ary izany zavatra tantarainao izany e? Fa inona ny resaka mandeha ato? Malaza ato lesy maty elah fa ny fatin'lah tsy hita. Humm. Izany hoe mieritreritra anah hoe maty izany ny olona ato? Ie, dia zao an, torohevitra ihany ny ahy an, elah aza misehoseho amin'ny fianakaviana izany, aleo mijanona maty ihany elah. Mijanona maty ahoana fa ahoana ary izaho velona be ity tsy maty mihitsy ka ahoana ny hijanona maty e? Ka izay fianakaviana lalovan'lah dia ho toratorana ohatran'lah daholo satria mieritreritra an'lah ho maty ho toko. Fa iza akia no namoaka an-dry tany a? Raha tsy i Jerry? Tsy fantatray mihitsy. Fa Jerry ahoana koa le? Zany kia marina! Ilay avocat mihitsy nge niantso anay tamin'ny maly e! Fa tsisy an'i Jerry izany. Izy an, tsy mety mitonona anarana aloha e! Kozy ve zany e? Za nefa zao efa avy any amin'ny ry avy any nisaotsaotra azy. Kay zany tsy le dala akory no namoaka anah tany. Ahoana koa ary ny fikan'iny bandy iny le. Tch. Fa tsisy olona mba fantapantatry ndry ve tany e? Hoe iza no namoaka ndry? Tena tsisy a! Za ary anie gaga hoe mivoaka hono e! Dia zarako koa ary aloha ny voakako. Dia iza ary izany e? Tena tsy koboko a! Ary hono hoa, sao dia mba misy kaly aloha ao fa tena ramaka be mihitsy ny sipo izao a! Fa inona ary aloha ny zavatra tian-dry hohanina e? Tonga dia ataontsika matsiro be mihitsy teneno. Rehefa calme matsiro akia dia efa norme. Aleo aloha sipa andeha hitsotsotra kely any am-pandriana fa tena ela be tsy nahita an'izany fandriana izany. Ary kay ny kibo mitony efa hita a! Fa sosony ary efa masaka ny kaly e! F'ino ty mahazo? Ino ty mampirifadrifatra ity zao? Tsy ny olona adala. Ao! Inona ny ao e? Tsangana tamin'ny maty mahefa ela tsy hitako mifaly ry madama. Aza mirediredy Razily a! Aza dia miteniteny foana mihitsy. Tsy satrinareo ary ve izy nitsangana amin'ny maty e? Sady ny apostoly nilaza vaovao mahafaly indray no lazaina fa mirediredy. Aza rebirebenao mihitsy ny saiko. Lasa ianao mandeha any. Miteniteny foana fotsiny. Sh. Fa inona ny an-dRazily ity? Lazainy fa nahita an'i Mahefa hono izy e! Mahefa? Izany no tenin'i Aoko. Taiza nahitany lahy Mahefa? Ianao ve tsy mahalala ny redirediny io e? Ah mba tiako ho fantatra fotsiny hoe inona no tian'i lery ho tenenina amin'izany anie e. Aza manaiky ampiresahan'ny olona hoa. Eo izany nareo miresaha tsara rehefa izany. Taiza hoa no nahitany lahy mahefa? Manontany an'lah nge za e. Tsy aleoko ve mangina ko ny teniko ary tsy inoanareo ko. Nareo koa nge tsy mino ato raha tsy avy mandevona e. Rehefa tsy hiteny elah dia lasa elah mandeha. Zaridaina amboariny zareo. Zany ninoanao teny zany. Lasa. Olona mirediredy. Tsy ampy fialamboly. Mety taim-bitro zao ny entany tao dia lazainy fa mahefa. Jerry. Fa inona no mahalasa saina anao? Ianao koa angaha nahita? Tsy question mahefa mihitsy fa lasa saina be aho sady manontany tena hoe iza no namoaka an'i Anita any am-ponja tany. An? Fa angaha izy tafavoaka? Tafavoaka soamatsara izy, afaka, libre, fa tsy fantatro hoe iza. Chérie, fa taiza ianao? Dia nataonao inona tany ity? Mba niarovako tenako. Nandehandeha kely tany fotsiny re aho. Hum! Tena manaonao foana anie ianao izany ry Mahefa e! Dia raha hitan'ny polisy tany? Hum! Matahotra ve ianao sao hitan'ny havako a? Hum? Tsy izany ka! Ny polisy ny atahorako. Maninona marina moa tsika raha mba mankany an-trano e? Miafina tsika. Izany ve dia tsy vitantsika? Mba mitsidika kely any amin'ny fianakaviana any ohatra. Sa ahoana ny hevitrao? Tsy mety izany Mahefa. Mba mila mandinika ange alohan'ny manao zavatra e. Mingoty a. Lazao anah e, inona ny zavatra tediavinao amiko? Inona ny andrasanao amiko? Inona ny itazomanao anah ato? Lazao dia mety afaka tanterahina e. Hey, elah koa lesy, efa hoe tsisy zavatra tadiaviko amin'lah zany e. Fa tsotra fotsiny ny zavatra angatahako. Mba hoe mba mijanona miaraka amiko ato fotsiny ianao. Zao aloha no teneniko anao Mingody a. Efa haiko iny ny lalana mivoaka. Tsy ho voatazonao ato izany intsony aho. Dia za koa tsy mino hoe izany fotsiny ny zavatra andrasanao amiko. Fa inona no nahazo anao tany kay e? Fa maninona kay? Ny za tsy tenenina any amin'ny fianakaviako hoe velona. Maninona lazainao fa maty? An? Fa iza no niteny anao an'izany? Dia dia iza no hitanao tany? Tsy izany ny valiny Miangoty a! Tsy important izany fanontanianao izany fa ny anah valiana aloha. Inona no ilazanao any amin'ny fianakaviako fa maty aho? Inona ataonao? Ela. Lazaiko fa iza koa ianao? Zao pasy a. Tena mila enjehana amin'izay rangahy ty dimy fa tsy mety intsony e. Tena efa ela loatra izay tsy mety intsony mijerijery anazy mandehandeha ohatr'izao intsony e. Eny e, ho avy amin'izay tsika. Ho avy amin'izay tsika, ho avy amin'izay tsika, zany foana ve? Efa ela ihany nahenoako an'izay zavatra izay, nefa hatramin'izao mbola iny izy mandehandeha iny ihany foana. Averiko aminao foana an. Fa aty da nahatonga anao aho. Narary. Izy no namono ho faty anao. Efa fantatro letsy izany fa mila zavatra maty paika daholo nge ny manao an'izany e. Dia jerena fotsiny amin'izao izany izy e. Fa sao dia ary mba misy ifandraisany amin'ilay hoe nareo niara-niasa taloha no mahatonga anao tsy samy manenjika azy iny e? Tsisy ifandraisany izany hoa, zavatra samy hafa mihitsy izany. Basy a! Tena mijaly ange ny anabavinao iny e! Dia vitanao ny hijery anazy fotsiny ohatran'izao? Ao fa jerena indray momba an'izay e! Eny ariko. Mino anao indray za amin'ity indray mitoraka ity fa zao. Na tsy ataonao haingana io an, za mihitsy no hiteny amin'i Sefidy. Moramora ialahy fa sao dia misy maheno ao izany zara tenenin'lah izany a! Manomboka izao an, mila manaraka ny baikoko ianao. Baiko amin'ny inona e? Fanao inona ianao? Miangoty, inona ity ataonao ity? Fantatro fa efa fantatrao hoe mivoaka anie. Dia mitady an'izao fomba rehetra izao ianao hiarahana aminy. Fa angaha efa mivoaka anie? Aza mody adala eo ianao Mahefa a! Fantatrao tsara izany. Ireny zavatra nataoko anao ireny ve? Dia rehefa tonga anie dia nataonao ohatran'ny tsy nisy? Tena marina e, tsy mahalala izany aho efa mivoaka i Annie. Aza mody adala hoa. Tsy tia anah intsony ianao. Za anie mahefa efa mba niezaka e. Eny e, nitia anah ianao fa tao anatin'ny lainga. Fa raha nataoko tamin'ny famarinana dia nanaiky ny niaraka tamiko taty ianao. Tadidio fa nanavotra anao teo am-bavahoan'ny fahafatesana aho. Eny e, marina izany. Ary isaorako anao be dia be izany. Tsy vitan'ny fisaorana fotsiny izany. Fa inona kay no tianao ataoko e? An? Mila miaraka amiko ianao, fa rehefa tsy ho an'ahy ianao, dia tsy ho an'i Annie koa. Fidy, avia mihitsy aloha ianao aty. Maika hiasa anie ahy e! Sady ny asa ao aminay be da be. Fa ianao io izany dia tsy mba manana eritreritra mihitsy hoe ahoana ny hanomananao ny ho avinao? Fa ho avy inona indray no tadiavinao e? Izao asa lavo izao ve dia efa tsy hitanao hoe fitsinjovana ny ho aviko daholo izao? Tsy izany mihitsy no tiako tenenina e! Fa momba antsika. Tsy efa tokony mba misy dingana amin'izay kosa ve ny amintsika e? Efa ela ihany anie izay e! Ny tena marina, efa mba te ho vadinao aho ry Fidy a! Fa tsy ho sipasipanao ohatr'izao intsony. Fa moramora izany izany dingana izany aminao. Raha vao manao an'izany ange dia efa mieritreritra ny mariazy e! Dia maninona anefa e? Tsy azoko mihitsiny. Izany ihany anie no mahatonga anà tsy matoky anao e! Za efa tena mba miezaka mihitsy hoe mametraka ny fitokisako aminao. Tsy manelingelina anao any amin'izay toeram-piasanao any intsony aho. Tena hoe efa ataoko daholo izany ny sitraponao e! Dia izany ve mba angatahako aminao dia tsy ho ataonao? Ka zavatra impossible mihitsy izany. Impossible? Sao dia mba efa tsy rariny koa izany teninao izany e? Ka izany no marina ko! Tena izay izany no teninao farany e? Ie, sady aza averina amiko intsony izany resaka izany fa mankaleo be tsy. Hey, ho hitanao kely ary. Humm. Raha mbola tianao ny hijanona ato amin'ity trano ity a, dia aza averina amiko intsony izany resaka izany. Mazava? Fa maninona mihitsy koa moa izany raha tonga dia tsorina hoe tsy tia anà intsony koa ianao e? Izaho foana no ohatry ny arirariranao eto. Fa hoy izy nareo ry zoky e! Za anie no namoaka an-dry tany am-ponja e! Ataovy sérieux koa. Fa izy nareo?